Sendra tojo alahelo raha toa ka mamelovelo, andramo antsoina andramo antso ny anarako, antso ny anarako, antso ny anarako, fa ho avy aho handom-baravarana, hizara hasambarana. Raha toa ka tsy ampy fitia, misalasala ny dia, andramo antsoina andramo antso ny anarako, antso ny anarako, antso ny anarako, fa ho avy aho hivimbina fitiavana ho anao. Nefa tiako fantatrao f'izaho dia miantso anao isan'andro vaky izao, vitahira ny anaranao sa am-poko fotsiny ihany no iantsoko anao, manjary hatramin'izao tsy tonga ianao. Ka raha toa ka tsy ampy fitia, misalasala ny dia, andramo antsoina andramo antso ny anarako, antso ny anarako, antso ny anarako, fa ho avy aho hivimbina fitiavana ho anao. Merci. Asa nanahoana ny fahitanareo mpitsara azy ve namirapiratra toy ny akanjonay roa mihitsy? Mahafinaritra mijery anareo roa. Te hanontany an'i Lanto mihitsy aho, tsy ohatran'ny mi-accompagner pro ve ry Lanto mitendry an'ilay izy, tena marina. Tena ohatran'ny tena miaingainga mihitsy ny feeling-ny. Za mbola hikotrana kely dia mahay ohatran'i Lanto izany rehefa kely. Merci. Misaotra an'i Lanto tsika tao amin'ny piano. Fa i Mariana, efa ela ve ianao nihira? Ie, efa ela. Hay efa 20 taona teo eo zay sa sa efa firy zany ela zany? Tsy fantatra. 10 ans. 10 ans teo zany. Ianao zao 12 sa firy ianao? 14. 14. Ah ndray. Tena manan-talenta re ianao, tena marina. Sady tsy taitra mihitsy ianao mihira, tsy azoko mihitsy hoe maninona ianao no tsy taitra mihitsy mihira. Tena mahafinaritra, tena misaotra e. Tena afa-po mihitsy. Zay raha nijery fampisehoana ka nandoa vola, mety nanome fanindroany mihitsy zay fa tena tsara daholo ny ataonareo rankizy. Ary ho avy avy eo. Misaotra betsaka. Le simplicité an'ilay izy a, miaraka amin'le ny justesse ny feonao a, le timbre koa matanjaka tsara, tena misy aisance be ianao mihira an'ilay izy a. Raha ampiana topimaso kely, zay fotsiny angamba ny hoe any hoe topimaso kely le regard a, dia le expression amin'ny tarehy somary neutre kely i Mariana, sinon tena misaotra e, misaotra. Ok, merci. Za tena hozy izy le namako anankiray tolagaga satria miresaka amin'i Stéphan eto hoe za hoa tena 10 ans d'expérience nihirana zay vao nanana teknika ohatrohatran'izany, tena hoe eny e, izy koa zany 10 ans d'expérience fa izy nanomboka 4 ans, moa zahako nanomboka taratara kely, fa hitako hoe misy tena hafa mihitsy ny ity édition ray ity e, misy maturité vocale tena ohatran'ny matsiro be. Ono a. Efa hiditra dessert ve tsika zao? Sao dia ono a, fanontaniana kely fotsiny. Herintaona mihitsy angaha nareo nanomana rehefa hoe hanao La Voix d'Or, dia herintaona nikotrana foana? Sa ahoana? Mba tantarao kely hoe ahoana ny niomanan-dry ohatra i Mariana? Tamin'le vao nisy pub hoe misy indray La Voix d'Or. De efa de iny hira iny efa hita efa elaela, de efa hay de. Fa efa nahita ianao tamin'ny herintaona fa mbola tsy nanao? Ie, efa nahita. Dia tamin'izay dia efa hoe za raha vao manao ataoko mahita mihitsy reto. Misaotra e, henjana be. Tena henjana ka. Le timbre zany tena hoe misy recherche. Le feonao efa garagara mahafinaritra zay, tena mamasipasika zay izy rehefa miakatra ery ambonimbony. Tena za ndraiky mba no coachena rehefa any mba ampianaro mamasipasika kely zany. Tsika mihitsy no ampianarina reto ankizy reto rehefa kelikely fa tsisy ilavana antsika. Mahay ireo coach antsika ireo rankizy, aza matahotra nareo. Ny any hitako hoe efa vao nipoitra le La Voix d'Or tamin'ny télé, dia efa hoe za tsy maintsy lasa any Disneyland. Dia efa kotrana tsisy ohatr'izany tao ambadika tao. Non, fa tena ny ahy zavatra mahafinaritra anahy, tsara be ny zavatra nataonao a. Manana ho avy be ny mozika, manana ho avy be mozika eto Madagasikara. Tena resy lahatra tanteraka amin'izany aho. Tena tsara. Misaotra.